تفيد تشاو ناتني جو في جنينا فوا في دي وبكام بان امني في لان كيف بيتا تانا ناسني سي او بي ناني كونسي ديكسبلوتاسيون بوستال ناني تشان ني كونغريس اندي اني فا في تومبرو بول ني او بي يو ناني اونيون بوستال اونيفرسيل ناتو تاني ابيجان ني سي فا تشام ني في تومبرو بول او كوس تشاتيو ني بوست تشا مالاغاس ني سني فا با فاتار نايزان ناتو ني بوست تشا مالاغاس انجوان تيتسي امني اي كا ام ا اتسافول فانا ناني تشا ايزان كون ni tondra ny postra ny vinany ho an'ny taona manaraka dia ny fampivoarana ny postra ary ny fanakakaizana ny vahoaka izay maradaniela sy mamika samoely sambany ho an'ny tantaran'ny madagasikara sy ny postra malagasy no natafidiran'ny postra malagasy ho isan'ireo firenena efapolo tafiditra ao anatin'ny mpikambana amin'ny filankevi-pitantanana na ny ca sy ny CEP na ny conseil d'exploitation postale ao anatin'ny fikambanambe ny postra maneratany na ny union postale universelle izay ahitana firenena miisa roa amby sivifolo amin'nyzato mpikambana amin'izany anjara tamin'ny 27e congrès ny union postale universelle tany Abidjan ny postra malagasy a nandritra ny telo herinandro tao anatin'izany a congrès zany a zay fanao ny postra maneran-tany isaky ny efatra taona io congrès io a tao anatin'izany a no nisy ny ihany koa ny fanavaozana ny izay ho membre ny conseil d'administration ny union postale universelle sy izay ho membre ny conseil d'exploitation postale ho an'io union postale universelle io ihany koa marina moa zany fa ny union postale universelle dia sampana anankiray a ao amin'ny firenena mikambana ao amin'ny nations unies zany ka madagasikara dia nilatsaka ny postra malagasy dia nilatsaka ho fidiana tao anatin'io a conseil d'administration ny union postale universelle io ary nilatsaka ho fidiana ho membre ao amin'io conseil d'exploitation postale io ary dia mahafaly anay ny milaza fa dia lany soma tsara i madagasikara lany soma tsara ny postra malagasy a ho membre ny conseil d'administration ary ho membre ny conseil d'exploitation zany hoe izy roa zany a no nahalany antsika nandritra ny congrès natao tany Abidjan farany teo tombony ho an'ny madagasikara ny fidirana ao anatin'ny reto rafitra iret dia ny ca sy ny cep izany fa isany efa laram-pahamehan'ny postra malagasy ihany koa ny anamafy ny fisiny manerana nosy anitatra ireo masovo misy ny postra malagasy ary ametraka ihany koa ny postra relais sy ny smart village ka atratrarana ny tanjona masovo misa telonjato manerana nosy amin'ity taona raiky amby roapolo sy roa arivo ity raha toka dimapolo sy roanjato amin'izao ny masovon'ny postra manerana nosy eo ihany koa ny fanarahana ny teknôlôjia dia ny digitalisation sy ny fampivelarana ny e-commerce isika ato anatin'ny postra malagasy a tato anatin'ny telo taona farana zao a dia tsy mitsahatra ny manatsara tsy mitsahatra ny miroso a ary tsy mitsahatra manaraka mametraka fenitra vaovao mba hanatsarana foana ny fomba fiasa sy mba hanatonana foana koa ny mpanjifa ato amin'ny mpanjifanay ato amin'ny postra zany ny zavatra ho apetrakytsika dia anisany zavatra ho apetraka ato amin'ny postra zany zao a dia fiditra tanteraka amin'izay tsika amin'ny resaka e-commerce satria mbola tsy misy eto amintsika eto madagasikara izy io raha ny zavatra hita dia ohatrany hoe sarisarina vente en ligne zay ngano ilazantsika azy ny any anaty facebook ireny a fa tsy reny akory ny atao hoe e-commerce fa efa feno zany zao a ny fepetra rehetra atao amin'ny postra mba hahafahantsika miditra amin'io e-commerce io a efa manana ny resaka logistika ny fitaterantsika manana ny matanjaka indrindra manana ntsara indrindra amin'ny postra rapide ary manana ihany koa tsika ny fomba fanaovana ny paiement elektronika paiement en ligne amin'ny alalan'ny postra monnaie ary indrindraindrindra moa fa ho avoakatsika atoato amin'ny efa tsy hoela lay carte hipoketra lay carte visa hipoketra dia zany hoe feno a ny fepetra zay hahafahatsika miditra amin'io a e-commerce io efa niofana ny mpiara-miasa efa nametraka ny ampandainy rehetra zahay a amin'izay resaka e-commerce izay tanjaky ny postra malagasy hoe ny tale jeneraly ny fananana ireo masovo manerana ny nosy hatrany ambanivohitra ireo ka izany no anatsarany hatrany ny tolotra ho an'ny mpanjifa